Salama tompoko, manasa anao Nara-baovao, vaovao an-tsary, vaovao an-kira, vaovao an-tsira, tsy mitanila. Manolotra arahaba aloha ny voalohany indrindra na eto an-tanindrazana io na koa any finda nareo nankafy an'ity fandaharantsika ary isaorako amin'ny taonina amin'ny gony amin'ny sobika tena faly ary tompoko lahy sy tompoko vavy faly e ahoana moa zany no ilazako azy aleo anarena aleo teneniko ihany feno iray taona ny alahady androany iny nizarako vaovao antsirantsary politika ekonomika insolite sosialy 15 septembre 2019 13 septembre covid 19 édition 227 tam'izay mbola misy matadidy ve iny misy mahay atsangano hoe ny tanàn'izay mbola matadidy tsisy aleo alefako le izy. Zay. Ah, salama tompoko, manasa anao hanaraka an'ity vaovao, ty vaovao. Ah, vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila, salama tompoko. Ah, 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 ah. Le 6 septembre moa ny papany taty, ohatrany efa tena nody tamin'ny 10 mardi a. Eny ary soavaty de ho tahin'i Kristy, visite apostolique no nataon'ny papi. Ok zay, afa-baraka marina. Za tokoa ve iny ohatrany hoe Sénégal tare mainty be ohatrany vilany fenoarina am'izao efa miakanjo bogasy de mba misara. Isaorana hatrany ny ekipan'ny Amen, niezaka namokatra na inona blème. Mamy ny fiarahany irariana tsy hitsahatra, vinavina ny antsika fa ny avony mandahatra e. Araraotiko eto ny misaotra ny Ralobo izay nanomboka azy ary nampiroborobo, Gogara Benson izay nifandimby teo, engane hitombo laza hatrany anareo. Isaorana lehibe ny safidiko voalohany hatram'izay ka hatram'izao tsy nitsahatra nanohana. Telma my number one, soa ny fiarahantsika irariany toy hatrany. Isaorako lehibe koa ilay personnage atao hoe Lexis, le mpanao vazivazy. Raha mpanaraka kilasy ianao de mahafantatra azy fa io ny tarehany ho an'izay tsy alapazy. Miala tsiny amin'ny sisa tsy voatonona ary moa tsy voatanisa daholo fa tena feno ny fo, sady efa sasa miandry ny vaovao zao nareo raha mba fantatsika rehetra ny zava-miseho. Vao nisokatra ny lalana de iny be bagazy maro ry zareo andeha hody amin'ny misy azy. Filaharam-be teny amin'ny fasan'ny karana manoatra misy tosika fameno ho zarana. Fanajana ny 1 metatra de tena manahirana, tsy manaraka fenitra rakopisorobilana. Efa noezahana nasiana fandaminana toy ny fanasana tanana eny amin'ny fidirana. Za moa mbola faly de tsy hanakina mihitsy fa samy nareo mandray an'ny anjara tandrify hoe mamy ny mody fa mamy ny miaina, natokana ny ainy tondrao fa zaridaina. Tsy kiamisaina ka tsy afaka ho terena, tsy fiainantsika rery nefa fiainam-pirenena. Fa raha ho be mokondoha aleo andeha jerena, fandrao de hanenina no hono hagegena. Koa saina ena raha tsy mety dia averena, vaovao koa ty ka tsy ho atao tsy ambaratelo. Resaka vatsy tsindry sy tosika fameno, balance amin'ny tongilana no mahampalahelo. Faritra Sava, distrika Sambavy, député Norbert de nasany laza fa mbola tsy nahazo vatsy tsinjo hatramin'izay. De aiza ho aiza hono le hoe malagasy iray. Be dia be ny resany fa ny azoko ambara, 22 ny faritra eto Gasikara. Samy malagasy ka sy ho divisé par hoe ity an'ny tanà de ity an'ny zanak'ala. Tsy haiko moa isika rehetra raha mba nahatsikaritra fa ohatran'ny niakatra indray koa ny tarehimarika. Tsika milaza fa aretina tsy haharitra satria hodina tsy hita foana ny any amin'ny faritra. Matotra. Eo za tsy mivinany fa miakatra tsikelikely ny amin'ny faritra any diana savavadivavy fito vinany. Raha tsy hitandrina de ho hitantsika eo ny hafarany. Tsy resa polemika na hoe resa politika fa tato ho ato hitako varimbarintsika. Mampatsiahy fotsiny aho hoe tsika tsy nandresy fa raha io apefy isy fa ty hifanesisesy. Le hoe i-déconfiné tsy de maninona loatra, ny mampitebiteby ange ho ary vahoaka le deuxième vague mitovy amin'ny Eropa. Donc azafady hitaingina ny lakaloka. Coronavirus indraindray efa matofoka, tsy mety fohy foana raha tsy misy akoho mikotrika. Aleo mitady palitao hafa ao atsofoka, aza miakanjo tery nefa fa voay ny bokotra. Raha tsy atonona anao miandrasa daty mpanjaitra, efa ho avy tsy ho ela ny élection fa za maika amin'ny 11 desambra ho avy zao ny fifidianana ny loholona ho atao. Ny ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina no afaka mifidy, sahoana mesonainana. Mandoko a. Mivoana. Mangarika. Ny Tenareo koa zany foana. Nijery ny fasam-bahiny ben'ny tanàna fa nisy nanao fanorenana tsy ara-dalàna sady miha potika ny fotodrafitrasa, hisy fanamboarana morgue izay kinasa. Courage ery ny razana. Misaotra ny commune, ao fa hifokatra zahay rehefa Halloween. Hanao inona aa tsy fanarahana, hanangatry nareo fa zahay aza fitapitahana. Publicité fa za koa marary valahana. Alaiko aloha ty naps ity fa sao dia may le lokatsy. Neny ô, poritra be ah. Ndao ary e! Neny a, ry Lita anie efa tsy mampiasa labozia intsony e, efa jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro ny ampiasainy. Le izy sady misy jiro a, dia misy radio a, no sady afaka hi-charger-na téléphone. Mibaliaka, jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro, afaka anazavana ny trano, misy jiro enti-tanana, ihainoana radio sy hi-charger-na finday koa. Manomboka amin'ny 800 ariary monja isan'andro no aloa. Mibaliaka, mamiratra ny hoaviko. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement. MN Communication, tous vos voeux seront plus qu'exaucés. Misy olombelona tsy mba mataotra Zanahary, tsy valahary tsy manjary, tany Toliara, namaky ny fasan'ny mpanjaka tao Miary. Ho tantaraiko ny tantara ka henoy ary, ifonako amin'ny Andriamanitra tampon'ny loha raha toa mamoa fota-mandry aloha. Ny zanak'i mpanjaka Andry Volamarosaragna, antsoina hoe Resambo dia lasa tsy tamana. Akory moa ny alahelo sy ny hakiviana raha teo am-pandevenana ireto fianakaviana. Tsy tao intsony ny razan'ny mpanjaka Andrivola sy ny rehetra fa nisy naka. Nanao antso avo ny mpianakavy sy ny ray foko mba handraisana fepetra amin'ireo olon-dratsy masahy manimbazimba, mibizina maloto ny hasin-drazana sy ny maha Malagasy. Resaka haitrano indray mbola tany Toliara io, Campus Maninday. Trano vondro 122 mai nahatsara azy tsisy aina nafoy tamin'izay. 62 mpianatra traboina tamin'ity, izay nifindra vonjimaika ao amin'ny Afi. Tsisy noraisina ny entana fa kila, nandalo ve ramaka sa misy ratsy sanjila? Tsy hay, ankoatr'izay, nitory ny talen-tsekoly tsy miankina iray fa nisy ramatoa nisera diplaoma sandoka izay nigadra vonjimaika raha voasambotra. Niaiky ny helony ity ramatoa ity fa mivarotra diplaoma amin'ny anaran'ny sekoly, mahavita manamboatra, mangalatra sonia. Izy ve dia hahavita raha tsisy kolikoly? Eny fa na ny lisitry ny reny mpianatra ireny, eny amin'ny sampan-draharaha misahana ny fitoviana lenta ary mbola ijabahany, mankarary valala. Hay, maro ny diplaoma hosoka namboariny sy efa nampiasain'ireo mpividy sy ny tariny. Ty hosokosoka ty no tsy mampandroso antsika, hosehana daholo, aiza moa tsika ho tafita. Mbola resa-kosokosoka tany Soavinandriana, ela ny ela fa tra-tehaka indrina. Mpanao taratasin'omby hosoka any Itasy nosavana ny tranony tao Maroarivo Mananasy. Nahitana fitaovana toy ny dissolvant, coton, encre, stylo, crayon, fib 16, tampon. Ndrina, tena mendrika anao ny prison. Voarohirohy ihany koa ny olona roa ary efa natolotra ny fitsarana avokoa. Omby miisa telo no giazana avy hatrany fa tsy azoko, omby sandoka koa zany zany. Ndrina aloha ny tratra zao fa be ireo dahalo ambony latabatra mamainty be sy ny maro na tsy famonjena omby ary fa zavatra fa mintsy matetika eny anivon'ny fiarahamonina misy. Ailany mahitsy ahitsano, jery atrika, ntoloran'ny lehiben'ny etamazaoron'ny tafika taratasim-bola 10 tapitrisa ariary ny Semipi. Tsy hoe vola anaovana bazary fa entina hanatsarana ny sekoly Semipi. Raha mba ohatr'izany foana ny amintsika aty hoe mifanampy ny olona mifanampy amin'ny tsara, tsy voatery ho vola aman-tapitrisa dolara fa na famatsiana e, ze mba kely fohy dia ho lasa lavitra tokoa ny firenena ka miangavy ny mpitondra mba hanampy an'ny Androy izay matin'ny mosary raha tsisy raketa mena. Za eny amin'iny za misy fanontaniana, privé ve ny CEG Antanimbarinandriana fa misy vola aloha amin'ny fisoratana anarana eo amin'ny 40 400 eo ny sarany. Tsy zareo irery angamba ka miangavy an-tanan-droa any Andriamatoa Filoha sy ny minisitra ihany koa fa ny ray aman-dreny na tena tsisy vola aloha na EPP na CEG na lycée aza moa. Faly tena faly moa ka de tsy anakiana. Efa tsy haiko tsony hoe iza ny izarako hafaliana. Raha te ho faly ianao avia hiaraka aminah. Andao hanao pro any am resto Kombava. Mba hiala voly kely, mahafinaritra ange ihany e. Raha te hanandrana produit bio tsy lany. Sady voahaja amin'ny fepetra ara-pahasalamana. Sakafo sy ny menu manara-penitra hatrany. Fa hono oa, avadika ny débat. Aza mba manao sangy ratsy kosa ry Jirama. Tsy te hanakiana ataoko ampahalalam-pomba hoe jereo ny jironay ampamantanana androndra. Tapatapaka e, mahafatiatoka ny mpanjifa. Tapaho e, nga ny mibaliaka no tsy misy. Tsy mila labozia fa mibaliaka no ampiasaina dia mazava ny ao an-trano ohatry ny masoandro maraina. Misy jiro entin-tanana. Tena milay, azo henoina radio, hi-charger-na finday. Manomboka ny 800 ariary no aloa, hatramin'ny nampiasako mibaliaka aloha dia mahafa-po tokoa. Telma no safidiko voaloha eto Gasikara. Misaotra tompoko misaotra anao nanara-baovao Antsirantsara. Vaovao Antsira ankira tsy mitanila.